Ny tantara eto amin'ny Record FM. Record FM nanolotra anao teo. Nanao sorona ny tenany. Tantara nosoratan'i Miami. Ireo namelona ny tantara. Herilanto. Naomy. Ary Liva. Ary Oly Ravaka. Nandray feo sy nanatontosa, Dezy. Nanao sorona ny tenany. Divaina ampitondrain'ny Papa sa tonga dia hitondra avy aty? Hum, aleo rangahy tonga dia vidiana. Iny koa ve ny hiverenana aty indray avy eo? Dia iza amin'ireto nefa izany ilay bara nolazain'ny Papa fa hoe tsara divay? Ah, izy kosa akaiky. Ary aleo tonga dia hidirana. Be olona be koa ato izany. Ny sasany izany toa efa tsy mahari-tena intsony fa nefa mbola miboboka toaka ihany. Mampalahelo toy ny olon'ny tomika. Fisotroana toaka izany no heverin'ny olona fa hoe famahana olana haingana indrindra. Esy re olona e! Mampalahelo re Krisy. Ohatra e! Ary toa ohatran'ny olona fantatra anie izy izany e! Ary tsy misy namana angamba ko. Hum, raha ny fijeriko azy dia olona miady saina be. Andraso hijerena tsara. Ary ny tsato a! Tena izy mihitsy io e! Fa inona koa ary zato mahazo ny zato? Nanomboka oviana koa izy no vary lafo tahaka an'izao? Dia izy daholo koa izany misotro an'ilay labiera sy karazan-toaka eo anoloany ireo? Fa toa ohatran'ny efa madio daholo anie izany tavoahangy izany e! Marina raha zaka tena intsony io mody raha izao? Aleo aloha hatonina mihitsy fa tsy. Njato? Fa inona ty ataon'i lahy ty e? Ah, fa nanomboka oviana moa ialahy ty no misotro toaka tahaka an'izao ka? Sao dia tsy mety kosa lesy e? An? Fa inona ny olana? Ratolotra, Dia maharaja lesy e! Bon, tsy misy ny olana, tsy misy blème fa te hisotro dia mba manala azy kely aloha. Eh, ka, ka ahoana ity? Handray kely ve ny akamako aloha sa ahoana e? Ireo mbola misy, ary aza misalasala fa ataovy ohatran'ny any amin'ny lisany aho a! Tsy mety kosa lesy izao a! Ary mitsangàna amin'izay ialahy aloha teo dia andao ialahy aterina mody fa efa mitady tsy hahatsiaro tena intsony anie nareo izany e! Jereo ity paozin'lah! Marina raha izao no misy mahita tsy ho afa-baraka eto! Tsy olona zany le ty e! Raha ze baraka fotsiny no afaka tsy olana, tsy blem! Efa tsy misy dikany amiko tsony ihany koa anie zany mihaino zany e! Tsy misy dikany hoa amlah! Ny hadalako ihany ange lesy no mahatonga an'izao e! Aa! Avelao aho eto ihany fa adala gazety. Aza miteny ialahy fa mangina. Andao mihitsy ialahy aloha aterina mody ka! Andao! Aterina mody? Aterina mody aiza moa e? Any aminareo fa aiza indray e? Aa! Tsy mankany ny angady fa be vato ny tary any ko! Tsy mody any aho Ratolotra! Tena tsy mody any aho androany! Fa aiza indray ary ialahy ny hody ka? A? Nifamaly angaha nareo? Nifamaly? Aa! Tsy mifamaly izany lesy izay a! Tsy mifanditra! Maninona ialahy tsy hody raha tsy nifamaly nareo ary? te hody ahy fotsiny aho. Dia aiza izany ialahy no hody androany e? Asa, mety ho any anaty tatatra any angamba na any anaty fanariam-pako any no mety. Efa lasa adala mihitsy ialahy ty ka. Dia aleo lahy izany matory any anaty tatatra toy izay matory any aminareo. Tsy adala izany aho ah. Raha adala lesy efa matiko teto ialahy. Tsy te handroso ny fanantenan'i papa sy maman ity. Tsy tiako ho fantany hoe ditra no ataoko rehefa tsy eo imasony. Menatra aho satria tsy tonga ohatra ange lesy ny fitaizana nomena ahy. Aa, tsy ho ary aho resy e. Fa ze eritreretin'lah atao io moa zany tsy ditra? Aa. Endraso vetivety aho fa andeha haka taxi atsy ivelany atsy aho aloha hanaterana an'lah hodika. Tena efa tsy mahatsiaro tena mihitsy mihitsy elah zany ko. Tsy hody any aho hoa lesy e! Ka rehefa tsy hody any aminareo elah zany dia andao hody any aminay e! Hody any amin'isany? Vao maika loza! Za ve no misotro toaka dia elah no hisahirana amiko? Aa! Avelao amin'izao ihany lesy e! Za anie efa tsy maninona e! Aleo anie hitsangana mihitsy ny bandy jerena Aza mitsangana aloha hoa fa mijery eo! Elah koa anie ka tena efa mamo be mihitsy e! Njato! Aza mbola mitsangana hoa, inona ary ity? Tsy marina izany aho hoa mantsy Allah. Oh! Ah! Ay! Ay! Ah! Njato! Njato! Tena loza! Vaky daholo ilay tavoahangy sy vera teo ambony latabatra marina. Tena tsy. Aleo aloha averina mihitsy aloha dia hanakana taxi atsy ivelany atsy fa nimba zavatra indray ilay dada io. Ay, fantatry elah. Tolotra. Eh, efa taitra ka. Ve, fa aiza zany? Aty aminay elah e. Hay. Marary be ny lohako. Andriamanitra o! Ary toa misy raha be izy izany. Fa maninona ilay ity? Aza mihetsika mahery aloha elah e! Le omaly iny dia nijery elah, dia nitatazan'ny vaky tavoahangy ny lohan'lah dia misy tataka kely. Hay tokoa moa! Izay vao tadidiko. Afa-baraka marina. Menatra an'lah. Ary maninona aho no mbola nentin'lah aty ihany nefa efa niteny aho ange omaly hoe avelao amin'izao ihany e. Aleo amin'izay aho lesy hody a. Aha, tsy mbola mahazo mihetsiketsika eo aloha hozy ny dokotera hoa. Dokotera? Ie hoa. Fa aiza marina? Any amin'ny hopitaly sa aty aminareo? Aty aminay elah fa naratra be dia nakana dokotera e! Ary eo aloha miarena kely dia sotroy ity fanafody ity e! Ao! Tena menatra an'lah marina. Andraky ny efa namitaka ray aman-dreniny aty mbola nampitondra fahasahiranana ho an'lah ihany. Tsy olana lesy izany ah! Tsy misy olombelona tsy diso izany fa ny fahaizana maka lesona tamin'ny zavatra efa lasa sy tamin'izay tsy nety rehetra natao no tena maha olona ny olona. Mahaiza lesy mandray lesona dia ny sisa no tandremo fa iny efa sira latsaka an-drano ah! Misaotra lesy e! Tena namana tokoa ialahy fa tsy mba namanamana. Raha olona hafa angamba no teo amin'ny toeran'lah efa maty aho tahak'izay. Oay! Mbola ity? Ary le veran'olona vakiko omaly ireny ahoana? Efa nilamina ny amin'iny e! Efa nalohako daholo sady aza miasa saina amin'izany letsy fa ze hahasalama an'lah aloha izao no atao a! Rehefa salama lah miresaka tsara tsika. Dia mbola mamerina ny fisaorana an'lah lesy a! Tsy voavaliko ny nataon'lah fa ny Tompo hamaly azy. Eny hoa. Ah! Mandeha be angamba izany raha amin'ny lohako izany fa reko marary be mihitsy. Ohatra e! Toa mandeha be tokoa izy izany a! Aleo angamba aloha soloina mihitsy iny bandy amin'ny lohan'se iny ka. Dia mba omeo fitaratra kely aho lesy hijereko an'izany tataka ao amin'ny lohako izany e. Ity ary, ity. Ah, Andriamanitra ô! Ary toa tena loaka be mihitsy izy izany. Sady lalina be raha izao fijeriko azy izao. Somary lalindalina ihany aloha e. Fa soa ihany aza fa tsy nakasika ny atoa fa raha izany, mety ho loza a! Araka ny voalazan'ny dokotera mantsy dia ny hoditra manarona ny volo ihany no niendaka io fa tsy dia lasa lalina loatra akory ny fery. Io ve lesy ho sitrana ratsy amam-bolana maro? Ny fanadinantsika anefa efa atomotra dia atomotra mihitsy. Aza mbola mieritreritra fanadinana aloha letsy a! Izay mahatsara ny fahasalaman'lah no atao. Afaka manao fanadinana foana ialahy rehefa salama. Dia hamerina iray taona? Vidiana lafo anie lty izany taona iray very izany e! Vidiana lafo tokoa saingy mbola lafo lavitra noho izany ary tsy voavidy vola mihitsy ny aina raha sanatria ka misisika anao an'izany ihany lah. Mety mbola hiomby ihany anie izao mahazo an'lah izao raha mbola hisisika amin'izany e! Marina tokoa aloha izany e! Fa izao lesy e! Mihaino an'lah e! Misy zavatra diavin'lah angaha? Mba jereo kely hoe le akanjo nanaovako omaly iny. Le jean mangamanga? Ee. Dia mba jereo fa misy telephone any anatin'iny dia mba atsio kely anie azafady papa sy maman. Dia mba ampahafantaro azy lesy sao mahazo azy ao a. Tsy vitan'ny larery mantsy ny fikarakarana ahy eto. Elah rahateo tsy maintsy hianatra rehefa avy eo. Hay ve e, efa nolazaiko ry zareo ka. Mety efa ho avy mihitsy aza izy izay ko. Hay e. Aza matahotra lahy fa tsy irery izany ialahy e. Dia iza no nantsoin'lah? Papa sa maman? Tsy taitra be ve lesy izy nandre hoe sady mamy tsy nahatsiaro tena no naratra? Ny mamanareo aloha niresaka tamiko e. Somary taitra ihany izy tamin'ny voalohany sady efa nampandre ny polisy mihitsy azako. Tena hita mihitsy hoe sarobidy aminy ialahy e. Vao indray alina monja no tsy mody dia efa mitaintaina fatratra ry zareo. Izy aloha dia ray aman-dreny tia zanaka e. Fantatro tsara ny fitiavany ahy. Fa za mihitsy lesy no efa adala manimba tena amin'ny toaka. Indrindra moa rehefa tsy eo imasony. Njato a! Fa inona no mahatonga an'lah misoso toaka e? Hein? Fitia te hanandrakandrana sa manan'olana? Hum? Efa fantatr'elah fa manimba ve dia mbola sotroina ihany? Tsy manan'olana aho ka. Mba fitia te hisotro ny ahy. Fitia te hanandrakandrana e. Te hanandrana ve letsy dia atao tafahoatra be tahaka an'ireny a? Njato a! Raha tena namana no nandraisan'lah ahy hatramin'izay dia tantarao ahy raha manan'olana elah. Natao hifanampy anie tsika e! Tena tsy nisy olana izany lesy e! Raha nanan'olana aho efa ela no tantaraiko an'lah. Inona moa no tokony hanafenako an'lah an'izay mahazo ahy? Moa ve tsy elah no mikarakara ahy eto? Eny ary e! Alahelo tsy ambara aman-kavana ange hono ny zakan'ny tompony ihany e! Fa hono ary Njato? Ahoana ity? Fa maninona moa ialahy no manonona ny anaran'i Hasina foana alina? Sao dia misy ifandraisany amin'izao zavatra mahazo an'lah izao ary izany? Ah, i Hasina? Marina ve izany? Eny oa! Olona marary anie ialahy e! Inona no tokony hilazako zavatra tsy marina amin'ny olona maharary raha sanatria ka tsy marina izany? Ka lazao ry se raha misy olana a! Aza misy afenina ahy mihitsy hoa na dia kely ary. Izany anie mba ahafahako hanampy an'lah ihany e! Sady raha izay fahitako an'lah any izay anie ka tena hafahafa mihitsy e! Ohatran'ireny olona mahatahotra ireny. Izay indray tsemboka be mihitsy. Fa misy inona ry Njato a? Eh, fa inona no mampiseto an'lah e? Mbola tia an'i Hasina angaha elah? Ah, zao lesy ny tena marina. Tonga dia lazao ry Njato a! Hoe, misy olona aloha izany. Mety nino zao izany. Ah, mety ho izy tokoa angamba fa aleo aloha jereko vetivety ary. Fa iza ilay teo? Koloina ihany letsy e. Ao, mandrosoa akia Koloina. Eh, mandrosoa aty amin'ny lalindalina aty e. Io, io matory ambony fandriana io Njato. Koloina? Fa, fa. Nanao ahoana Njato? Nanao ahoana ianao izay? Angaha tsy loza akia? Nentanin'ny ditra dia nanaonao foana. Fa dia misy inona loatra e? Toa hoe mamy be hono ianao? Fa nanomboka oviana koa ianao no nisotro ry Njato a? Gaga be daholo ny ankizy mpiara-mianatra amintsika maheno an'izany. Fa angaha mahafantatra an'izany daholo kosa ny ankizy e? Tsy hoe izy rehetra fa ny sasantsasany ihany ka. Tahiana ny tantaran'izany tamin'ny mpiara-mianatra. Hita moa ny anao izany nisotro be tany amin'ny bar omaly izany fa tsy sahy nanantona izy satria natahotra anao koa. Ianao rahateo hono efa tena mamy be dia tsy te hisahirana izy ko. Tena mba ratsy saina koa anie izany Tahiana izany e! Namana izao ve ny hita hoe mamy dia andosirana fotsiny? Aiza ho aiza izany ny fandraisana andraikitra sy ny maha mpinamana amin'izany? Sa rehefa hoe sendra ny solafaka ny namana dia ariana? Tsy omeko tsiny kosa aloha izy e! Matoa anie ny olona misotro dia sitrapony izany e! Tokony ho fantany ny voka-dratsin'ny zavatra ataony. Njato rahateo tsy hoe zazakely fa mpianatry ny anjerimanontolo. Ianao mihitsy ry Njato no tokony handinika tsara talohan'ny nisotroanao a! Zavatra efa hita fa hahafaty izao ve dia mbola bobohana ihany na inona na inona antony? Efa fampijalian-tena anie izany e! Orokoloina a! Toa ianao natao hanirina indray ity no vao mainka toa mampivandravandra. Mety nanana olana anie izy matoa nisotro e! Mba ataovy eo aminao ny toerana. Olona marary ange io ka tsy tokony hanaovanao ny teny tahaka an'izany e! Dia ny fisotroan-toaka no vahaolana? Dia mino ve ianao ry Njato fa hampisava ny olanao ny fisotroanao toaka? Eny e! Ekeko hoe mety hadinonao tokoa ny olanao rehefa misotro satria mamy tapina ianao dia tsy mahatsiaro izay ambonin'ny tany. Saingy aoka ho fantatrao ry Njato fa tsy ny fanadinoana ny olanao akory no tanjona raha sendra tojo olana fa ny fitadiavana paika sy tetika hamahana ny olana. Rehefa zavatra tsy hitondra vahaolana re aza atao ry Njato a! Ianao rahateo olona nianatra. Tsy ianao velively no atoro amin'ny vokatra-dratsy azo avy amin'ny fisotroan-toaka sy zava-mahadomelina. Tafahoatra loatra izany teninao izany ry Koloina a! Hamangy ange ny anton-dianao taty fa tsy hoe hamokafoka azy tahaka an'izao e! Olona marary io a! Avia mihitsy aloha ianao aty ivelany aty dia any tsika miresaka ka! Andao! Fa ny olona marary izany dia tsy azo tenenina mihitsy. Tsy maintsy tambatambazana foana dia tsy maintsy arahana ihany tokoa ny sitrapony. Lazaiko anao anefa fa raha olona efa mamono fo toa an'i Rado izao no tambatambazana foana dia tsy ho sitran'izany na rahoviana na rahoviana. Rehefa tsy miova mitambitamby ny olona dia teny maharary ihany no mety aminy ry Tolotra a. Ka raha vao mainka ary tezitra amin'izany izy dia ahoana ka? A? Fa ny fahatezerany mihitsy no tadiaviny e! Sao dia efa lasa adala koa ity ianao ity e? Sa mamy tany koa? Tsy adala izany re aho e! Fantatro tsara ny olan'i Njato io. Fantatrao? Fa inona ny olany? Io ve tsy nifamaly tamin'ny fatim-behivaviny tany indray? Njato koa ve dia hanao an'izany e! Aza mitrara ivelany re ry Koloina a! Mba diniho ihany koa izay teny aloaky ny vava. Ny miteny anie mora ihany fa ny vokany tsy zakanao e! Ny an'i Njato efa ho lava e! Tsy mahazaka nisaraka tamin'i Hasina izy. Dia izao nivarilavo izao koa. Nataony ela anefa no nahafaty an'i Hasina. Tsy nahazaka nisaraka tamin'i Hasina. Nataony any ahoana koa no nahafaty an'i Hasina? I Hasina anie ka tsy teto Antananarivo no maty fa tany aminy e! Efa izany lazaiko anao izany koa e! Ka efa reny kosa ary ve moa ny zava-doza ataon'i Hasina dia mbola hiaritra eo ihany izy? Aiza koa nisy an'izany hoe vehivavy indray no mampirafy? Izany no atao hoe akoho vavy maneno ry koloina a! Tsy marina izany. Njato mihitsy no nanitsakitsaka azy voalohany. Aiza ka tapitra irahana avokoa ny ankizy rehetra tato am-pianarana. Ee, tsy haharesy toika anao eto mihitsy aho. Aleoko mangina. Zavatra tsy misy porofo no hanendrikendrehan'olona marary. Sa faly ianao raha maty io olona marary io? Hum? Anontanio an'i Njato izay tena marina mahakasika ny fiarahan'izy sy Hasina dia ho fantatrao ny tena marina sy fototr'izao zavatra manjo azy izao e! An! Izay fa lasa aloha e! Dia tsy hanao veloma an'i Njato akory izany? An! Mampamangy ao aminy ao re e! Mbola maimaika koa aho io, amin'ny manaraka aho mandalo. Sotroy ihany hono hoe ny toaka amin'izay ianao vetivety dia manaraka ny hasina. Ahoana ity? Nifamaly angaha ialahy sy Koloina teo? Fa ahoana no nahatonga an'lah manontany an'izany? Naheno olona nifamaly be aho. Ah, tsy nifamaly izay ka. Nisy zavatra nifanazavana kely fotsiny dia izay ihany. Zavatra nifanazavana? Zavatra inona ity izany e? Momba anay sy Hasina? Ah, ka. Resaka mahakasika ny lesona any am-pianarana ilay izy. Fantatro tsara anie ity Koloina e. Fantatro tsara ihany koa ny finamanan'i sy Hasina. Raha tsy hilaza ary elah, azoko sary an-tsaina ny zavatra nolazainy. Ka efa hoe tsy misy n'inon'inona izany hoa f'elah koa izany. Resaka fianarana no resahanay teo dia izay ihany. Eny e, rehefa tsy hiteny moa elah azoko atao ahoana? Mba faniriana te hahafantatra fotsiny ny ahy iny. Ka efa hoe zavatra tsy misy dikany no resahanay teo, elah koa izany. Tsy misy dikany? Zavatra tsy misy dikany dia tsy sahan'lah lazaina amiko? Eny e, ny zavatra tsy misy dikany tokoa aloha tsy tokony ho lazaina amin'olona tsy misy dikany ohatranà. Ka hilady amiko indray izany ialahy io? Efa hitako tamin'ny fihetsiny teo anie lesy ny zavatra tian'i Koloina lazaina na tsy hitantara amiko aza ialahy. Ny vavan'lah fotsiny no mba tiako hitantara fa ny zavatra nolazainy tamin'lah efa fantatro. Aza miasa saina amin'izany hoa elah aloha fa ze hasalama an'lah no atao. Rehefa salama tsara ialahy dia miresaka tsara tsika. Ao? Za anie efa salama e! Tsy maninona tsony. Ny lohako fotsiny no mbola reko mavesabesatra fa efa salama be aho. Sady mety hody any aminay amin'izay ary lesy ngamba raha mbola mijanona eto aho ohatran'ny hanahirana an'lah. Njato a! Raha efa afaka nody ialahy efa ela no nalefako. Fa matoa ialahy mbola tazomiko eto a, mbola tsy salama zay. Fantatr'ialahy tsara anie izany e. Fantatr'ialahy tsara koa izay tokony atao. Ary fantatro ihany koa izay tokony hataoko. Raha izay no hitan'lah fa mety tsy maninona ary e. Oadray. Fa inona foana no mampisento an'lah amin'izany e, ha? Inona? Tsy hoe misento aho fa malahelo fotsiny aho. Malahelo an'i Hasina? Mitanondrika izy marina. Mitanondrika izy fa tsy namaly ahy akory. Dia lasa saina be izy vao nanonona ny anaran'i Hasina. Dia sanatria tokoa ve izany ka noho i Hasina no nahatonga an'izao e? Humm, aza hitako anie izany. Aha, aleo mihitsy aloha anontaniana ka. Njato a! Njato! Ah, ah, miresaka amiko angaha elah? Fa inona no mahalasa saina an'lah tahaka an'izao? Inona? Humm, tsy misy. Noho ny nataoko lesy no nahafaty azy a! Nahafaty an'iza? Fa namono olona angaha elah ka? I Hasina. I Hasina. I, i Hasina? Aa, aza ilaozanao aho. Aiza ianao o? I Hasina. Tena mirediredy. Aiza ianao re ry Hasina? Ah, aleo mihitsy aloha hakana dokotera dia antsoina haingana koa dadany sy ny mamany fa tsy mety izao. Mba afaka namonjy teny am-pianarana ihany aho marina ko. Soa ihany aloha fa mba efa tsy dia naninona koa Njato e. Izy rahateo koa efa nalain'ny mamany nody any aminy. Esy e, lakalaka marina ity fiainana ity ka. Iza moa no nanam-po hoe Njato mafy loha be sady tsy mivaky loha iny no lasa hitanondrika sy hirediredy any hasina tahaka an'izao. Mahery tokoa rangahy izany fitiavana izany e. Marina e. Taloha nefa Njato toa tsy dia niasa saina firy tamin'ny hasina izany. Fa inona tokoa ary no tena marina amin'ny misy hasina e? Iza no tena diso, Njato sa i Hasina? Koloina aloha dia nanetsiketsika mihitsy fa Njato no nahafaty an'i Hasina e! Izao hoe zavatra hitako sy tsikaritra nefa dia i Hasina mihitsy no boloky lahomam-potsefaka sady mamy ny atsy vy ny aroa. Aiza ka tsy tahotra tsy henatra dia izaho dia sahy nanitsakitsahana an'i Njato. Humm. Izao Njato ty no tsy mahavita n'inon'inona fa lasa sakaizan'ny toaka. Nefa humm. Tena izay eritreritro izay tokoa ve no marina? Sa mety nanana olana tany amin'ny tranony Njato dia izany no nahatonga azy niboboka toaka? Eh! lesy e, dia inona re izany ny ataoko e? Variana be anie tolotra izany e! Jereo ity izy tsy mahita akory. Fa inona ary no mahalasa saina be azy toy io e? Sa miasa saina amin'i Njato indray e? Ary aiza tokoa moa izany Njato amin'izao izy aty am-pianarana izao e? Sa efa nody any aminy? Ity tolotra ity aloha dia tena bandy tena tia namana e! Vitsy ny olona manana fisainana toa azy. Iza moa no olona hanaiky ampiantranon'olona mamy tampona ny amin'izany? Hum, aleo mihitsy aloha atohina e! Fa inona no mahavariana anao eto ry Tolotra? Oay, ay, kilona marina! Ary taiza ny lalanao no toa tsy hitako akory? Aiza kosa moa no ahitanao ahy e? Olona variana manisa-kintana io! Ianao ity koa dia mahita lazaina sy. Inona koa ny kintana isaiko amin'ity andro atoandro be ity izao? Ka inona fotsiny no jerenao any ambony any ary e? An? Sa mitazana an'i Jesosy ho avy eny amin'ny rahon'ny lanitra fa efa ho avy Izy? Aza be sangy eo re ry Koloina. Ary toa tsy nandalo nitsidika an'i Njato intsony hoa ianao e? Nefa nilaza hoe mbola handalo ihany? Tena tsy afaka e! Hitanao ihany ity fanadinana efa akaiky ity. Rehefa mamangatra indray mandeha koa anie dia efa zava-dehibe izay e! Hum, tsy namana mihitsy koa anie izany ianao ity e! Eny e, namana ihany fa manary amin'ny andro sarotra. Izay indray ianao, efa tany kosa anie aho e! Eny e, efa tany tokoa ianao saingy nanatitra morale dia nody. Morale inona koa e! Fa rehefa mba mananatra izany dia hoe morale. Ireny ve natao hoe fananarana ary e? Fa inona indray? Hampafiry ny nanaovany an'i Hasina anefa ireny e? I Hasina? Ie, i Hasina. Izay indray ilay resaka Hasina. Fa nisy inona mihitsy teo amin'i Hasina sy Njato e? An? Raha ny fahafantarako azy mantsy toa i Hasina mihitsy no nanitsakitsaka sy nampirafy an'i Njato voalohany fa tsy i Njato velively a! Hum, tsy fantatro na nisy inona na nisy inona. Ka inona foana ary no ihirahiranao an'izany ka? An? Isaky ny miteny ianao dia ampafiry ny nanaovany an'i Hasina e! Izany foana no ventiventesinao. Hum. Izay fiainam-pitiavan'i Njato sy Hasina tany aloha tsy fantatro loatra an! Sady tsisy idirako lalina koa e! Fa ny zavatra fantatro dia hoe nampijaly an'i Hasina fatratra i Njato iny, iny Njato namanao iny. Afaka miteny an'izany mihitsy ianao raha manana porofo fa raha tsy anananao ny porofo dia aza miteniteny foana ry koloina a! Tsy ilana porofo re izany e! Iza no tsy mahita an'ireny nataony ireny na dia ny jamba aza? Ataoko ity tapitra nirahany daholo ny mpianatra rehetra tato am-pianarana tamin'ireny. Tsy fampijaliana izany aminao? Sa rehefa mandaroka sy mandaka ihany vao mampijaly aminao? Lehilahy marina ianao dia tsy miraharaha ny fijaliana any anatinay vehivavy ihany an! Ny anay vehivavy ry Tolotra a, tsy mba ny tanana no miady fa ny fo a! Tsy mba mahay mandaroka toa anareo izay fa ny anay mikikika mafy any anatinay ihany no mba hainay. Ka za anie tsy miteny aminao hoe tsy nampijaly an'i Hasina mihitsy Njato fa porofo no tadiaviko aminao e! Fantatrao tsara, fantatro tsara i Njato ary fantako koa i Hasina. Mbola averiko aminao foana izany. Ny lehilahy sy ny vehivavy koa anie tsy hitovy velively izany ry Koloina e! Fa ny lehilahy izany no mahazo manao izay tiany atao aminao? Aza mora mandray an-tendrony hoa ianao. Ka tsy izany ve ny zavatra tianao lazaina amiko hoe hoe rehefa ny lehilahy no mampirafy na mihoatra ny 100 aza ny sipany dia tsy maninona? Eny e! Izay izany raha izay no tianao hilazako azy ka. Lehilahy tsy manjary koa ianao. Tsy mpinamana foana tokoa ny olona fa tsy maintsy misy iraisana. Tahaka anao sy Hasina e! Samy mahay mampirafy dia samy mahay manitsakitsaka ny olon-tiany ihany koa. Hum! Lasa mahatsiravina any ny resaka aminao. Avelako eo ianao fa lasa aho ka. Tsy vita akory ve ny resakitsika dia ho aiza indray ianao ary? Mbola hianatra aho e! Oay! Ary aiza tokoa moa Njato amin'izao? Iza no miandry azy any an-tranonao? Hay ve ianao mba mahatsiaro azy ihany e? Ny fanontaniako valiana fa aza ilaozanao mandrangitra eo e! Efa tsy any amiko intsony izy ka! Ny tena marina dia efa lasa nody any aminy izy. Hay! Tsara kosa izany ko! Dia rahoviana indray ianao no mandalo any aminy? Fa ataonao inona anefa izany e? Misy zavatra tiako hanontaniana azy ka. Ay! Ka rehefa mirava avy eto aho angamba na rahampitso maraina no mankany ko. Dia mba andraso ary aho raha ho any ihany ianao e. Mba zahay ahay no tokony ataonao ko. Sady namantsika foana koa anie Njako na inona na inona na ataony e. Aoka ho tsoriko aminao mihitsy aloha fa mbola noho ny an'i Hasina no alehako any fa tsy noho i Njato velively a. Tsy misy irarahiako an'i Njato na ho faty androany dia androany aza izy. Aza maty kambo eo koa e. Matoa ianao maniry no any dia malahelo azy ianao, sa tsy izany? Izay aloha fa lasa e, sady efa miditra koa kay tsika. Eny e, rehefa mirava izany ka. Tolotra! Tolotra! Ay ve ianao mbola tao e? Ary neveriko f'efa lasa sahady anie. Fa za angaha mpamitaka sy tsy mitanam-penenana toa anao e! Ny ahy rehefa fotoana dia fotoana. Fa mbola taiza indray moa ianao io? Ka niandry anao teo am-bavahady aho fa ho taiza e? Fa za angaha hiteny taminao hoe eny am-bavahady aho andrasana? Ka ianao tsy niteny hoe aiza no andrasana ko. Ah, ary andao handeha fa aza be resaka eo e. Fa ianao ty ve izany tena ratsina miady mihitsy e? An? Isaky ny mahita ahy ianao dia tahaka an'izao foana ny ataonao. Ah, raha ratsy in'ady aho tsy olona toa anao izao mihitsy no niadivako e. Tsy tiako raha hanahaka olona toa anao ny zanako. Ka handeha bus ary ve izany tsika sa handeha tongotra e? Za mantsy ohatran'ny somary reratreraka izay ihany. Izay mety aminao re e! Za koa anie tsy haharitra ela any e! Mbola maika hody aho fa neny irery no ao aminay dia sao dia mangina irery ao izy. Ndao ary tsika handeha bus raha izany fa ndao. Ndao ary e! Tonga ihany tsika tiako. Fa inona no andrasanao e? Tsy hitanao angaha io sonnerie io sa mandry ny tananao? Fa maninona mihitsy ary ianao ity no mila vaniny tahaka an'izao foana androany? An? Ohatran'ny tsy dia fanaonao loatra anefa izao anie e! Tsy raharahanao izany e! Ny sonnerie tsy indriny. Voaray patronne a! Toa tsy misy olona koa anie ato izany e! Sa tsy henony ve? Ah, ampanenoy ihany aloha e! Tena tsy misy olona mihitsy angamba ao ka! Ahoana koa ary izany? Dia lasa aiza Njato? Arangarana fa sao tapaka ny jiro dia tsy mandeha ilay sonnerie e! Ka sonnerie naneno tsara teo iny koa ve dia ahoana koa no tapaka e? Tolotra a! An? Misy olona mijerijery antsika foana anie re e! Sao dia mba mahafantatra anay io? Aiza izany? Ka ohatran'ny tsy hitako anie izany e! Ry, ry e! Ry manao akanjo mavomavo ambony ry! Jereo fa mikopa-tanana antsika anie izany e! Eny tokoa! Mandàna re atoa iny fa aza lozana mitanàka fotsiny eo e! Ee, andraso vetivety eo ary aloha e! Lasa aloha vetivety. Loza! Odry! Loza hoa! Fa inona koa ity no mahaseposepotra anao teo e? Loza! Fa misy inona? Inona lazain'ilay olona teo? Andao haingana! Fa ho aiza? Andao! Fa lasa adala ve ianao e? Fa inona hoa no lazain'ilay olona anao teo? Ka tsy misy fotoana hanazavako an'izany intsony ry Tolona fa andao haingana! Aa! Tsy handeha aho rehefa tsy hilaza ianao. Fa misy inona mihitsy aloha e? Ka andao handeha eny an-dalana dia tantaraiko aminao eo e! Ka lazao ary hoe ho aiza e? Ho any amin'ny hopitaly izao dia izao! An! Fa iza no maninona any amin'ny hopitaly sa. Dia sanatria ve ka. Jado e! Any amin'ny hopitaly hono izy izao. Manano ihany ve ianao e? Tsy mianiany aminao mihitsy ary Kilona fa resaka matotra anie izany e! Inona ny ataontsika? Tsy mino an'izany aho. Izay mankafoka ny toaka fotsiny koa ve dia hidirany hopitaly e? Ka tsy misy n'inon'inona ho fantatsika re fa andao dia any mahita an'izay tena marina. Dia hopitaly aiza nefa e? Ka eny Befelatanana hono re a! Aa! Lasa ary efa tsy handeha ianao fa ianao koa ity toa hatrany taraiky be. Ah, ka andraso re ahy e! Dia aiza no ahitantsika azy amin'ireto varavarana maro be eto Befelatanana ireto re e? Jerijereo fotsiny aloha fa tsy maintsy misy olona mahafantatra antsika eo e! Mahita tsara ianao ry Tolotra raha sanatria ka tsy marina izany vaovao izany a! Fotoana tokony hanaovako famerenan-desona izao lany hivezivezena ety fotsiny. Ary mba hampangino amin'izay koa io vavanao mipetsipetsy io fa ety amin'ny hopitaly anie tsika izao e! Tsy mbola misy mahafantatra an'izay tena marina akory. Oay! Inona no mahataitra anao eo e? Iny mihazakazaka iny ny zandrin'i Njato. Aiza izany? Iny vao midina ny tohatra iny re e! Ilay mitondra taratasy eny an-tanana iny sa ilay aorianany? Ilay mitondra taratasy eny an-tanana iny mihitsy ka! Tahaka ny bongo be anie izany masony izany e! Ary andraso vetivety aloha fa andeha hanantona azy eny aho. Aza ela ary e! Fa inona loatra ary no nahazo an'i Njato e? Toa tsy mampino mihitsy izao zava-misy izao ka! Aiza hono misy azy ry Tolotra? Io indray ianao sy ilay taitaitra. Aiza Njato? Any amin'ny réanimation hono dia mbola tsy azo tsidihana mihitsy e. An? Any amin'ny réanimation? Fa, fa, fa ahoana izany? Fa ahoana ahoana koa e? Efa izany ka inona indray? Mino tsara ianao izao fa nahita? Sa mbola tsy mino indray? Fa inona koa ity mahazo anao ity e? Raha tsy be fanontaniana sy nila tamiko teny an-dalana ianao izao, tsy tahaka an'izao mihitsy ny hiafaran'izato. Zavatra efa lasa re izany fa aza izany intsony no ilana ady amiko ao e! Izay zavatra tokony hataontsika an-jato eritreretina. Ka afaka hanao inona amin'ny olona any amin'ny réanimation moa ianao io ka a? Aza be manary toky toy izao re ianao e! Fa ahoana koa ity tsy mahatombo tsiraka ity e? Ah, ka tena miasa anie ny saiko ry Koloina e! Adiny dimy izao no niandrasantsika teto nefa hatramin'izao ve nefa mbola tsy misy vaovao ihany? Mitomany re aloha e! Oay! Miantso antsika anie ry zandrinjato ry e! Andao aloha eny e! Eny tokoa an! Dia inona indray re izao ny zavatra hitranga e? Fa ianao ity ve tsy lehilahy mihitsy e? Inona no tokony hampitanondrika amin'izany? Ka andao ary e! Dia ahoana izany ry Koloina? Hody ianao aloha? Aleo mihitsy hody aloha za ka! Sady efa amin'ny ora hariva izao. Ary aza kivy be toy io re ianao e! Ianao izany mbola ho aty maraina? Ee, dia tsy maintsy miverina aty ako. Ary ianao ahoana? Ho hita eo ihany e! Aza mamono finday fotsiny fa miantso anao aho a! Izay fa lasa a! Veloma ary e! Fa inona loatra re ty mahazo an'Njato ty e? Tsy mbola nahatsiaro tena foana izy hatramin'izao nefa dia mirediredy ny anaran'i Hasina. Malahelo an'i Hasina ve izy sa zavatra sendra mandalo anatin'ny sainy fotsiny ireny redirediny ireny? Eh! Hum! Aleo koa aloha handeha hody fa dia any maraina indray aho miverina e! Na izany ara toa mahalasa saina be ihany e! Fa inona tokoa moa izany no tena nisarahan'i Hasina sy Njato? I Hasina anefa tamin'ireny efa niteny fa efa fantatry ny fianakaviany rehetra mihitsy Njato. Dia iza izany no tena diso e? I Hasina sa i Njato? Toa misy marina ihany anefa anie ny tenin'i Koloina raha izany e! Nefa dia ahoana izany ireny fanitsakitsahana nataon'i Hasina ireny? Sady amin'izay tsy menatra mihitsy izy anie tamin'ireny fa dia tena entiny eo imason'ny mpiara-mianatra rehetra mihitsy ilay olona nisakaiza taminy e! Efa hitako niaraka taminy teny an-tranon'i Hasina mihitsy ilay ilay bandy iny indray andro iny. Sa ampahafantarin'ny ray aman-dreniny avokoa ny azy izay bandy rehetra miaraka aminy? Asa! Dia mety ho izay tokoa va re? Nefa manaiky an'izany ve ny ray aman-dreniny? Sa tsy afa-manoatra? Hum! Ny tanora amin'izao tokoa mantsy toa manaotao foana izay ihany indraindray ko! Marina fa tena namako be daholo na Njato na i Hasina nefa dia tsy nahatsikaritra na inona na inona mihitsy aho teo amin'ny fiarahany ko! Izy efa tafasaraka vao fantatro. Hum! Ah! Aleo mihitsy aloha izany ho any ka! Aleo ny lalana mody no asiana olona. Sady efa noana koa zany efa amin'ny firy zao. Hay tonga ianao e! Miaro tolotra rehefa fotoana dia fotoana, za angaha toa anao? Io indray ianao fa manomboka ilay filam-baniny a! Hita fa marina izany. Efa ela angaha ianao no tonga? Aha, vao antsasak'adiny angamba izay ka. Dia efa manao ahoana hono izy ao? Toa hoe efa mba mahatsiaro tena kely hono. Izany ve? Tsara kosa izany an! Dia efa azo tsidihana ve? Tokony efa ho azo an! Niandry kely fotsiny hozy ny dokotera teto. Miantso antsika anie ry dokotera izany e! Andao aloha e! Mety efa azo tsidihana angamba izy. Hay! Andao araka. Enga anie mba ho azo tsidihana tokoa. Ary inona indray no mampihanahana anao eo e? Maninona izy tonga dia miditra? Ary mba mangina amin'izay re ianao fa inona ary ity? Ndry, 300 e! Vao iray andro fotsiny izy ity no niditra ny hopitaly dia efa niaina kely sahady. Fa dia inona loatra ary no nahazo azy ity e? Toa lasa nalahelo azy fatratra indray ity za. Zato, efa manahoana ialahy izao? Aza mbola miresaka be aloha fa mbola tsy salama anie ialahy e! Hum, efa tsy dia maninona loatra ka. Efa afaka miresaka tsara. Ary. Raisiko laona. Tsia re e. Efa maninona aza e? Efa tsy maninona intsony aho. Angaha tsy loza e? Efa saika tsy nahita anareo intsony aho. Aza mbola miresaka be aloha e. Makà aina tsara aloha ianao fa rehefa salama tsara ianao afaka miresaka tsika. Efa salama aho. Efa afaka miresaka tsara. Koloina, mamelà ny heloko. Aza mbola miresaka be aloha ianao. Fa mamelà ve ianao? Tolotra, lozako lesy a, lozako. Aza mbola mihetsika mahery lesy ry Sinjato a! Maka aina tsara aloha fa tsy mety anie izao ataon'i Lazao e! Mbola tsy salama anie hoa e! Rehefa salama tsara afaka miresaka tsara tsika. Aza manahy ialahy fa efa afaka miresaka tsara aho. Koloina, mamela ve ianao aho? Mamela anao re za e! Fa ianao moa naninona e? An? Ianao anie tsy nanao ratsy anah e! Tsy nanao ratsy anao tokoa aho saingy nampitondra mangidy ny namanao. Tantara efa nivalona re izany fa aza fohazina intsony e! Rehefa tsapanao ny zavatra tsy nety nataonao dia izay no zava-dehibe. Zato a! Mireraka be ne lazany e! Sao dia tokony haka aina mihitsy aloha ka! Eny tokoa! Makà mihitsy aloha ianao aina ka! Sa hisakafo kely aloha ianao? Aa! Rano mangatsiaka fotsiny no omena ahy fa tsy maninona akory aho. Andraso vetivety ary e! Ty ary ny ranonao e. Misaotra anao. Ary maka aina amin'izay aloha ialahy ka. Aza matahotra ialahy fa tsy maninona intsony anie aho e. Tolotra mifona amin'lah fa nanafina zavatra maro be tamin'lah nefa dia elah irery ihany no hany tena namako. Tsy maninona letsy izany fa aza miasa saina amin'izany hoa. Ny marina rehetra ihany koa anie tsy mba filaza e. I Hasina lesy a. I Hasina. I Hasina e. Fa maninona i Hasina ka? Efa tsy namantsika intsony anie izy e. Izany indrindra. Nandao antsika tokoa izy noho ny fahotana vitako taminy. Aa! Tsy maninona azy izany ialahy hoa! Tsy naninona an'azy ialahy! Izy aza no nanitsakitsaka an'lah. Misy zavatra be dia be tsy fantatr'ialahy fa raha tsy maika nareo dia ho tantaraiko. Njato a! Rehefa sitrana tsara ialahy afaka mitantara an'izany. Makà aloha aina tsara. Zay a! Efa sitrana hoa lesy a! Sa mitsangana eto mihitsy aho vao hino ialahy? Aha! Aza mbola mitsangana aloha e! Ao ary, alefaso tantarao ary. Nefa aza dia manao reraka be loatra a! Fa inona loatra ary no isian-jato hitantarana izany e? Dia sanatria noho izany tokoa ve no mahatonga azy mivaloarika be toy io? Njato a! Tsoreniko fotsiny hoe tsy te hahatsony anao dia alamiko ny saiko fa tsy zakako intsony ny fampijaliana ataonao isan'andro ohatran'izao. Fampijaliana? Hay moa ka mahatsiaro mijaly mihitsy ianao miaraka amiko? Sao dia tsy te hanahy intsony ary ianao e? Ary maninona ianao no tsy mamaly e? Tsy te hanahy intsony Njato a! Tsy fantatro. Tena tsy haiko mihitsy. Fa inona ary ny olanao amiko e? Tsy manana olana aminao aho ka! Sa ianao manana olana amiko? Tena tsy zakako ry Njato ny zavatra ataonao ahy. Fa inona no nataoko taminao e? Mbola tsy nikasi-tanana anao aho na dia indray mandeha aza. Ny fampijaliana ary Njato sy ny fikasihan-tanana ihany e. Ny fihetsika sy ny fiteny ary ny fanehoam-pitiavana asehonao amiko isan'andro fotsiny dia efa zioga mavesatra ampitondrainao ahy ety an-tany. Ary maninona ianao no tsy miteny e? Raha tsy te hampitondra zigo hamavesatra anao ako dia aleoko tsy miteny. Ho tsy izany ny teninao teo? Ary manomboka androany koa izany, rehefa miaraka toy izao isika dia tsy tokony hiteny intsony aho satria ny fiteniko fotsiny dia efa zigo hamavesatra ho anao. Njato a! Fa maninona ianao raha tsy mandray tendro amin'ny fonao ohatr'izany e? Tsy mahay mihitsy ve ianao raha tsy mila ady amiko? Isika no nila ady voalohany teo e! Za sa ianao? Ianao anie no tena nitady resaka voalohany teo e! Azafady ary e! Ohatry dia inona ihany koa no mampitomany amin'izany? Misy maty angaha sa ranomaso tsy latsaka tamin'ny mbola kely? Sorry amiko izay tena ao am-ponao ry Njato a! Tsy tia ahy intsony ianao e! Ka efa izany fantatrao izany no marina e! Efa ela aho no tsy tia anao raha izay no tianao ho fantatra, saingy efa voafatotrao ka tsy afaka manoatra intsony. Ay! Izay ihany no tiako ho fantatra ka. Ay moa ka izao no tao anatin'ny lohanao io? Eny e, tsy hitazona anao intsony ary izay no tadiavinao ka. Ka efa fantatrao izany ny marina e! Inona ihany no mbola andrasanao eo? Maninona no tsy mandeha any amin'izay e? Malalaka be anie io varavarana io e! Andry, mbola misy zavatra iray tiako ho fantatra ry Njato a! Rehefa fantatr'izay dia manome toky anao aho fa tsy hanelingelina ny fiainanao intsony. Ka inona no mampidanàka anao ao fa tsy lazaina izay lazaina e? Sa heverinao fa mpaminany aho ka tonga dia hahafantatra an'izay ao anatin'io lohakelinao io? Njato a! Fa nifatorako tamin'ny inona moa ianao? Tsy azoko. Ianao teo hoe efa ela no tsy tia anao raha izay no tianao ho fantatra saingy efa voafantatrao ka tsy afaka manoatra intsony. Tsoriko aminao aloha fa raha izany fitiavana fitiavana izany efa ela no tsy nitia anao intsony. Dia inona anefa no mbola niarahanao tamiko e? Maninona raha nitsorina tamiko hoe efa tsy tianao intsony aho dia nisaraka isika? Ka ny dada sy mamanao e! Raha tsy nampahafantarinao azy anie ny fiarahantsika efa ela isika no tsy niaraka intsony e! Nianatra ho an'i dada sy mamako fotsiny izany sisa ny niarahanao tamiko nandritra an'izay fotoana ela be izay. Nianatra ianao satria efa fantatry ny ray aman-dreniko ny fiarahantsika. Mianatra ihany koa ianao satria olona mifanerasera aminao isan'andro dada sy mama. Ialahy kanosa ianao ry Njato. Kanosa. Tena kanosa e. Raha tena lehilahy ianao, maninona raha nitsorina taminy izay tena tao am-ponao fa tsy mihatsaravelatsihy ohatran'ireo? Tsy vanona ianao, tsy vanona. Ka efa fantatrao izy izany e. Tsory aminy raha tena tsy kanosa ianao. Tsory aminy hoe tsy miaraka intsony isika. Sady efa leo koa ny anontaniany hoe rahoviana ihany ny raharahanareo hoe hendry tsara ve i Hasina iny e, hoy e, hoy e. Mahatsiravina any ny mihaino an'izany fanontaniana izany isak'izay mihetsika ry Hasina a. Efa mazava ange izany e. Mbola misy tianao lazaina amiko raha izay ihany e. Mbola misy ka. Lazao azy fa mila anao aho e. Manomboka izao dia ampahafantaro an'ireny namanao sy ireny fianakavianao ireny hoe tsy miaraka intsony isika. Fa mahatsiravina ahy na ny hanalan'ireny isan'andro vaky izao aza. Efa mankaleo ahy ihany koa ny fanontaniana e. Hay ve izany fotsiny e. Aza matahotra ianao fa tanterahako amin'ny tsy ankany tsy andafany ny teninao ry Njato a. Tsy mila ampahafantarina azy amin'ny teny izany fa ny fihetsika fotsiny ihany dia efa ampy hampitana ny hafatra ao amin'ny mpiara-mianatra sy ny fianakaviana ary amin'ireo olom-pantatra ihany koa. Sarotra ny mampita hevitra amin'ny teny noho ny mampita hevitra amin'ny fihetsika. Ary lasa amin'izay ianao mandeha any e? Handeha tokoa aho ka! Nefa afaka manoroka anao farany ve aho? Tsy mila aho! Efa leo ny oroka ao aho. Ndray. Io misy rindrina dia io rindrina io orohana rehefa tsy mahita olona orohana. Eny ary e. Veloma izato malalako. Tena izy mihitsy io. Hay moa ka efa nisy an'izao tany e. Dia tena tsy menatra mihitsy ianao ry Hasina. Vao omaly tsika nisaraka dia androany ianao dia efa eny an-tanin'olon-kafa sahady. Tsy vanona ianao. Izay indray namako ihany no namadihanao ahy. Tsy vanona ihany koa ialahy ry Bary a. Saika vitan'ny lany nanodikodina ny sain'i Hasina. Hiampitako eny rangahy dia potehiko io baribarin-doza io a. Ohatry. Ary toa nanakana taxi. Io fa niditra ao anaty taxi. Ary toa i Bary irery anefa no niditra fa i Hasina nijanona. Hay nanatitra an'i Bary fotsiny izany i Hasina. Andriamanitro o! Tena nifanoroka dia tena eo amin'ny molotra mihitsy kosa ve e? Tsy misy ampitana mihitsy ihany koa ireto fiara ireto. Any raha mba misy malalaka kely azo ampitana akory. Maty ialahy ry Bary raha mbola tratrako ao. Tena lasa ilay taxi. Io kosa fa misy malalaka kely ka. Aleo hiampita amin'izay aho. Inona ity? Kay! Fa iza koa izany olona adala tsy mahay miaina mamono vehivavy izany? Ay, ary toa... Ie, izy indrindra. Tsy nampoizinao ô! Hay ve ianao ihany e! Tara kely ianao fa vao teo mihitsy ny lafy basy. Mbola hanome ihany e! Sa mbola tsy ampy ilay teo a? Hay! Fa tsy mahalala menatr'olona ve ianao ty e? Ha? Jereo anie raha tsy aty amintsika daholo ny mason'ny olona e! Ary ianao? An? Tsy menatra ihany koa ianao mampiaraka ety amasom-bahoaka. Hay moa ka efa nisy an'ireny tany e? Ka tsy antena intsony ianao ry Njato dia tsy maintsy mampirafy ahy. Isika koa efa nisaraka. Tsy za anie ry Njato ka olona adala e. Olona tsy misy saina aho. Dia inona indray moa no itiavanao olona ohatran'izany? Lasa ianao mody. Vehivavy ratsy fitondran-tena. Zaza mihitsy ka. Ianao angaha izay vao mahafantatra? Andao ianao mody. Ary mamofona toaka koa anie ianao izany e. Chut, tsy raharahanao izany e! Aferako izany fa tsy aferanao. Na mamofona toaka na mamofona rano mangatsiaka tsy olanao izany fa olako. Fa inona loatra ary ny zavatra nahazo an'i Hasina? Tena niova tanteraka izy hatramin'ilay fotoana nilazako hoe tsy tia azy intsony aho. Misy zavatra tiany atao ve sa misy inona mihitsy? Te hamaly faty aho. Fa inona tokoa aloha ny zavatra nolazainy tany amin'ny ray aman-dreniny tany e? Ny zavatra mahagaga ahy dia izaho no niteny voalohany tamin'i Hasina hoe aleo isika misaraka dia tsory amin'ny ray aman-dreninao fa tsy tiako intsony ianao nefa toa zavatra hafa mihitsy ilay nolazain'i dadan'i Hasina tamiko. Toa ny dadan'i Hasina indray no niala tsiny sy nifompona tamiko hoe mamelà ny helok'i Hasina. Aza jerena amin'ny fahalemena izy fa tiavo amin'ny kilema raha tena tia azy se. Fa inona marina ary no lazain'i Hasina tany? Sa mbola nafenin'i Hasina ny ray aman-dreniny foana ve ny ditra nataoko? Tsy fantatry ny ray aman-dreniny ve hoe za no nanao fahadisoana mihoa-pampana voalohany sy nikiribiby hisaraka amin'i Hasina fa tsy i Hasina velively no te hisaraka amiko? Dia sanatria ka ho zany tokoa ve? Ny zavatra tsapako aloha rehefa miady izay, n'inon'inona fahadisoako sy ditra ataoko tsy mba ampahafantarin'ny olona izany mihitsy e! Toa sarotsaromany foana. Indraindray aza izy. milaza amin'ny namany mihitsy fa izy no diso rehefa misy zavatra tsy mety ataoko. Dia inona izany no ataoko? Aleo izany miverina any amin'ny ray aman-drenin'i Hasina dia tsorina any ny marina. Za koa neno adala e. Aiza no hahita olona be fandeferana sy tso-po ohatran'i Hasina? Ny ditra sy ny rendrarendrako ihany no mahatonga an'izany. Hiverina i Hasina, hiverina ho olom-baovao. Matokia ianao fa tsy hampijaly na hampitondra mangidy anao intsony manomboka izao. Tiako ianao e! Tiako loatra. Tsy mahamenatra ihany koa rangaha izany hoe misaraka izany dia avy eo indray miverina. Indrindra moa rehefa samy mahatsapa ny andaniny sy ny ankilany fa samy tia. Tonga ihany aho marina. Ohatry ary be olona be koa ny ety izany e. Fa misy fety ary ve sa misy inona eto izany? Misy fety angamba. Dia sanatria ve ka atao fisehoana androany ny hasina sy bary? Ka tsy loza? Dia inona intsony izany ny amiko raha izany tokoa no marina? Nefa raha izao fitafian'ireto olona ireto izao anie ka toa ohatran'ny fitafian'olona misaona e! Jereo ireto izy raha tsy mainty ambony ambany sady majombojombo mendrika avokoa. Fa misy inona mihitsy ary? Aa, aleo mihitsy aloha manantona fa tsy mitranga eo atrehana. Ah, ary toa misy olona mitomany. Fa tsy tolotra sy koloina ve retsy? Ie, izy mihitsy ireo. Tolotra, Njado. Fa taiza izy izao vao tonga? Mbola nisy zavatra nalamiko teny an-trano. Fa inona no ataonareo aty? Ary misy inona lty eto no be olona be otran'izao a? Oadray. Ary toa ilaozanareo mifampijery fotsiny a! Fa misy inona hoa? Njato a! Tena tsy mahafantatra inona ve elah sa mody tsy mahafantatra? Fa misy inona a? An? Misy inona? Mba moramora ry Njato fa ianao ve adala? Jereo raha tsy aty amintsika avokoa ny mason'ny olona. Njato a! Maty anie lesy Hasina e! An? Aza manao sangy ratsy elah a! Tena marina izany e! Aa! Tsia! Tsia! Tsy marina! Tsy marina e! Tsy maty ka! Tsy maty izany ianao ry Hasina a! Tsy maty izany! Mpandainga ireo olona ireo aa! Ry Hasina aa! Hay fa re ka nisy an'izany tao aminareo e! I Bary anefa tsy tonga teo tamin'iny andro nandevenana an'i Hasina iny. Eny lesy a! Lozako! Lozako! Lozako fa namono olona tsy nanan-tsiny aho. Ny andro efa fantapantatro ihany saingy tsy tena azoko antoka fotsiny. Hitako niferinaina foana i Hasina tamin'ireny fotoana niarahanareo ireny na dia tsy nety nitsotra tamiko ny tena marina aza. Mafy vava loatra raha i Hasina a! Zavatra tena tsy tiany izany hoe fiainam-pitiavana tamin'ny olona mikorontana izany. Isaky ny miresaka izahay matetika dia tantaraiko aminy foana ny olako saingy ny averimberiny amiko foana dia ny hoe tokantrano tsy hahahaka, aza manalamba maloto imasom-bahoaka, sy ny sisa sy ny sisa e! Tsy dia niasako saina loatra izany tamin'ireny saingy ankehitriny vao tena tsapako ny hafatra tiany ampitaina. Marina tokoa ny tenin'i Hasina fa tsy tokony atao fantatry ny olona ny olan'ny tena. Za aloha tena tsy nanam-po hoe izany ny tantaranareo e! Izy rahateo tsy teto an-drenivohitra no maty fa tany amin'ny bebe an-tany Faratsiho. Raha tsy diso aho dia toa hoe niala sasatra nefa no nalehany tany e? Eh, izany indrindra. Tena notanterahany tany tokoa ny fialany sasatra. Naleony nandao an'ity tany fandalovana feno ankatso ity, toy izay ho velona eto tsy ho eo anilan'ny olona tena tiany nefa nanao tsinontsinona azy e. Olon-tsy vanona ary tolotra sy koloina. Mpamono olona a! Izany rehetra izany lesy ry tolotra no nahatonga ho nivary lavitra ohatran'ireny a! Tsy hitako intsony izay natao. Ny toaka sisa no nataoko sakaiza. Dia mba manao ahoana anefa ny finamanan'i Lasy-Barika? Milamina ihany ny olana? Milamina tsara. Menatra amin'i Bary aho satria tsy olon-dratsy araka ny fiheverako azy izy. Hay izy iny ka tena olona tia namana no sady mpanampy namana ihany koa. Tena olon'Andriamanitra raha i Bary. Satria nahoana? Ny resaka nifanaovanay sy Bary no nahalalako fa tsy misy olona toa an'i Hasina eto ambonin'ity tany ity. Ary tsy hisy olona toa an'i Hasina mihitsy mandrakizay e. Fa ahoana lesy e? Notantarain'i Bary amiko avokoa ny marina rehetra. Fa marina inona anefa izany e? Dia fa nahoana ihany koa Bary no lazainao fa olo-marina nefa olona nandrombaka ny olon-tianao izao? Ny tena marina dia tsy nandrombaka an'i Hasina izany akory anie Bary e! Tsy niaraka velively araka ny niheveran'ny maro azy Bary sy Hasina. Tsy mampino izany an! Dia cinéma fotsiny izany ireny fiarahana ireny? Dia ahoana anefa no hampitombina an'izany? Sa kosa aza dia mba te hanadio tena fotsiny Bary dia namorona an'izao atsanga tsy aman'orana rehetra izao ka? Eny tokoa hoa! Na ny ray aman-drenin'i Hasina aza anie efa nahafantatra sy nampahafantarin'i Hasina ny fiarahan'izy sy Bary hono e! Noho izany tsy mitombina velively izany tenin'i Bary izany an! Manadio tena fotsiny izy. Izany rehetra izany no nataon'i Hasina sy Bary ho fiarovana sy fahadiovana ahy. Niaro ahy foana i Hasina n'inon'inona ditra nataoko. Nandefitra foana izy na toy ny ahoana na toy ny ahoana ny fampijaliana nataoko azy. Tena vao mainka tsy azoko. Satria nahoana ialahy no narovany e? Tena tia ahy loatra i Hasina e! Tsy mbola nilaza ny kilemako sy ny toetra ratsiko tamin'ny ray aman-dreniny izany mihitsy izy na dia indray mandeha aza. Ary ny antony niarahany tamin'i Bary dia ho fiarovana ahy eo imason'ny ray aman-dreniny sy fiarovana ahy eo imason'ny mpiara-mianatra ary fiarovana ahy eo imason'izay mahafantatra rehetra. Tsy tiany ho fantatry ny olona hoe izaho no diso. Dia naleony izy mihitsy no mody manao ditra tafahoatra mba hanaporofoany amin'ny olona fa izy no diso fa tsy izaho. Tsy diso izany mihitsy anefa izy ary tsy mbola solafaka na dia indray mandeha aza. Izay izany vao azoko tsara ny fandehan'ny tantara a! Dia izany no nahatonga azy sy Bary niaraka? Voalazanao? Tena lalina tokoa lesy izany. Dia noho elah no antony nanaovany an'izany rehetra izany. Dia ho fantatr'i Bary ve anefa an'izany ny tanjona tamin'izany? Tsy dia fantany loatra koa fa nekeny fotsiny e! Ny teniny tamin'i Bary mantsy dia hoe atao handomana ny ao am-poko fotsiny hono dia amin'izay aho tezitra dia miverina amin'i Hasina ihany. Tsy izany velively anefa no tena tao an-tsain'i Hasina. Dia tena noporofoiny mandra-pahafatiny mihitsy anie izany hoe tena tia an'lah izy ary miaro an'lah foana e! Nanao sorona ny tena izy mba hanakonana ny ditran'lah. Izany indrindra lesy a! Nanao sorona ny tenany tokoa izy ary tena noporofoiny mandra-pahafatiny tokoa. Tena tiany ahy. Tsy hitako intsony lesy izay tokony hataoko eto amin'ity tany ity fa hanaraka azy koa aho. Aiza moa ilay fanafodiko teo? Sady efa ora tokony hihinanako fanafody mantsy izao. Fa ny tiako ihany koa ny hanao sorona ny tenako noho ny fitiavan'i Hasina raha azoko atao sy mety ho vitako. Moramora lesy fa aza mikofokofoka be tahaka an'izao a! Jereo raha tsy nitsoaka mihitsy ilay sérum teo amin'ny tanan'lah. Ah, misy fanafody tiako alaina ato am-paosiko ato nefa tsy azoko. Ah, ty kosa efa azoko ka. Fa fanafody inona ihany koa izany atao any anaty akanjo izany e? Fa tsy ireto ambony latabatra ireto ny fanafodinao? Ah, ah, ty mihitsy ka. Ireo fanafody ireo tsy mahasitrana fa ity no fanafody mitondra mankany amin'ny fahasambarana. Ah, ah, ah. May ny tendako. Njato, Njato, fa maninona tsy izany e? Njato, Njato, fa maninona? Inona ihany koa ary ity fanafody ity? Andriamanitra ô! Ary toa sitrana ity izany e! Tena sitrana ity ry Koloina a! Dokotera! Dokotera! Vonjeo re! Io dokotera! Loza ity! Ary toa tsy mihetsika intsony? Tena tsy namantsika intsony ity ry Koloina. Nandao antsika ihany koa izy. Nanao sorona ny tenany koa izy mba hamonjy an'ilay malalany any ankoatra tia azy loatra. Njato! Njato! Aoka izay Koloina a! Tsy namantsika intsony izy hoa. Anatra ho an'ny tanora tsy mahatsapa ny hasarobidin'ny atao hoe tena fitiavana izao. Porofo tokoa izao fa misy olona tena tia ary mahavita manao sorona ny tenany ho an'ilay tena tiany eto ambonin'ity tany tsy misy fitiavana ity. Record FM nanolotra anao teo. Nanao sorona ny tenany. Tantara nosoratan'i Miami. Ireo namelona ny tantara. Herilanto. Naomy. Ary Liva. Ary Oly Ravaka. Nandray feo sy nanatontosa Dezy. Nanao sorona ny tenany.